Ana ndreto andiany misy efatra moa isany: ny andramena, faladia, fasia ary santatra. Zany hoe miisa enina amin'ny valopolo ireo mpianatra navoaka. Misy ny filière assistant social animateur de développement social éducateur spécialisé, dia misy master 1 sy master 2. Telo taona fiofanana hany ho an'ny lisansy, izany hoe tao anatin'izay telo taona izay izy nanao atrikasa intelo amin'ireo navoaka. Atrikasa iny enina azafady amin'ireo promotion navoaka ireo dia 70 amin'izy ireo tokoa dia efa miasa avy hatrany, nefa mbola tsy maray amin'ny diplôma anakory. Izany hoe malalaka dia malalaka izany lalako fanana travail social izany. Tanjona 2017 dia fampiakarana ny isa ho an'ireo hiditra mpiofana atao amin'ny STS. Izay aloha izany satria amin'izao zavatra nitsapana aloha izany dia manomboka mitodika amin'ny resaka sosialy ny tanora amin'izao fotoana izao, satria raha ny inscription premier année anay dia efa miakatra miakatra mihitsy izy amin'izao. Izany hoe any indray izany izao ny tena ohatrany hoe asa ny interesse ny tanora izany. Ny STS moa izao dia école professionnelle izy io, institut professionnel, izany hoe manofana arakasa. Zay mampatonga an'ilay hoe miatrika misy atrikasa inenina atao amin'ny institut. Izany hoe analternance ilay formation, mianatra dia manao stage, mianatra dia manao stage. Izay no miantoka hoe alio manao stage dia mpianatra ao, izay no miasory anao katoromanzao mivoaka ao ireo a, tonga dia olona vonona miasa. Sehatry ny asa dia malalaka dia malalaka. Izay moa izany ampatsiviko foana nomboka tamin'ny taona 1950 dia nametraka an'izay bureau de sortant izay. Bureau de sortant io miasany dia manao suivi an'ireo sortant ny STS ireo hoe makaiza sy makaiza raha aniny, dia manao inona raha aniny, tena manao an'ilay asa sosialy ve, miasa amin'ny sehatra sosialy ve, tsy miasa ve. Ho an'ireo tsy miasa dia STS efa 50 taona ny isiny manana partenaira manerana Madagasikara dia mandray an'izay offre izay. Izay tao anatin'ny telo volana izay enina amby folo ny offre voaray anao momba ny resaka asa sosialy amin'io. Dia ireo no diffusena amin'ilay bureau de sortant izany, amin'ny alalan'ny bureau de sortant ile iza mbola tsy miasa sao dia miinteresse anao ty asa reto. Izany hoe ry ny mpiaramoninahitra akaiky moa izany voalohany indrindra aloha izany parrainé an'ireto promotion voaka ireto dia handicap international. Ireo handicap international dia mampiasa sosialy amin'ny tetikasa rehetra ampiasay ataony eto Madagasikara. Ministera mponina mazava ho azy ny commune urbaine Antananarivo. Ny éducateur spécialisé moa izany tena miompana amin'izay hoe fampiofanana amin'ny resaka andraintanana n'olona manana fahasembanana ratsaina na ara-batana ireo. Ao anatin'ilay formation mihitsy dia efa mianatra an'izay ny ankizy toy ny hoe langage de signe ohatra. Zavatra ohatra izay izany ny entina anaovana intervention anatin'ny lalam-piofanana. Ny STS moa izany dia izy no manana reconnaissance international raha resaka travail social eto Madagasikara. Izany hoe izay manana fifandraisana amin'ny any ivelany, fa ny mpianatra eto amintsika tsy manana fahafahana ny makany, fa maro ireo mpianatra avy any ivelany toy ny RTS Bordeaux sy ny Lakitaina ireo mankatỳ amin'ny STS manao stage sy encadrenny atao amin'ny sekoly izany. Maro dia maro izy ireo toyny hoe ny commune rurale ho an'ny animateur développement social misy izay. Ny fikambanana rehetra toy ny mandray an-tanana ny manana fahasembanana ratsaina na ara-batana. Ireo ihany koa olona toeram-panarenana toy ny ohatra hoe ny Akamasoa, ny SOS village d'enfant ireny izany dia mandray ny mpianatra anay nanaovana atrikasa. Tsy mandray moa izany ny mpianatra rehefa mivoaka toy izao. Fisoratana anarana ho an'ny fidirana taona voalohana tamin'ny STS izany dia efa misokatra amin'ny 22-23 décembre zao ny test de sélection. Ny olona raisin'ny STS dia olona manana marim-pahaizana bakalorea toto sérieux raisinay avokoa, dia feno 18 taona ary ihany koa afaka amin'ilay test de sélection. Ny anton'ilay hoe fahafenoana 18 taona misy fa matorana ratsaina ilaina izany rehefa manao an'ity hoe asa sosialy ity, satria ianao premier année dia efa andray an-tanana ohatra hoe andray an-tanana olona victimena viol ianao, ka raha ohatra mbola tsy manana izay fahamatorana ratsaina izay mety tsy ho zakanao izay zavatra izay. Izay ny anton'ilay hoe feno 18 taona vao afaka miditra tamin'ny ady. Ny STS dia amin'izay efa naveriko mbenombeno moa izany efa tamin'ny 1960 izay no nahazo fahazanan-dalana ny sokatra. Tamin'ny 2012 izay no nahazo ny habilitation ary amin'ny phase d'accréditation izay amin'izao fotoana izao. Ny STS dia anisan'ireo campus manana ny fenitra eto Madagasikara satria 3,5 hectare ny BNP campus ity. Misy amphithéâtre, misy salle de conférence, misy cybercafé ao, misy salle de formation maro dia maro ao, misy bibliothèque ao, misy cafétéria ao. Izany hoe feno raha ohatra hoe norme izany no lazaina.
ary zay moa resaka infrastructure fa raha resaka fampianarana zay ihany koa dia manaraka tsy manaraka an'izay hoe système LMD zay ny ISTS zany.